Jesoa, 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 Jesoa. Mifamotoana amin'i Jesoa Kristy. Anio fahafolon'ny volana jolay. Mitonia ao amiko misy fiadanana. Aza avela hibahana ny tonga lafatra ny toeran'ny fifandraisantsika masina. Raha tafaraka amin'ny olona tena itokisanao ianao, dia mahatsiaro ho afa-miseho amin'ny maha ianao anao. Io no anankiray amin'ny fifalian'ny tena fifankatiavana marina. Izaho no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Kanefa koa maniry ho sakaizanao akaiky. Malahelo aho raha voaloton'ny fifandroritana sy ny fihatsaram-belatsihy avy aminao ny fifandraisantsika. Fantatro avokoa ny momba anao, ny ratsy indrindra sy ny tsara indrindra koa. Tiako hatoky ahy tanteraka ianao mba ho tena ianao amay ianao anao no ao amiko. Raha marina ao amiko ianao, dia azoko aseho izay tsara indrindra ao aminao, ny fanomezana namboleko tao amin'ny fanahinao. Raha marina ao amiko ianao, dia azoko aseho izay tsara indrindra ao aminao, ny fanomezana namboleko tao amin'ny fanahinao. Koa makà aina, dia mifalia fotsiny amin'ny fifankatiavantsika. Apokalypsy toko faha-17, ny andininy faha-14. Apokalypsy toko faha-17, ny andininy faha-14. Hiady amin'ny Zanak'ondry izy rehetra, nefa haharesy azy ny Zanak'ondry satria Izy no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Ary haharesy miaraka amin'ny Zanak'ondry koa ireo olona voahantso sy voafidy, dia ireo mpino aza. Jaona toko faha-15, ny andininy faha-13 ka hatramin'ny andininy faha-15. Tsy misy manam-pitiavana lehibe kokoa noho ny mahafoy ny ainy hamonjy ny sakaizany. Ianareo no sakaizako, raha manatanteraka izay andidiako anareo. Tsy ataoko hoe mpanompo intsony ianareo, satria ny mpanompo tsy mahalala izay ataon'ny tompony, fa efa ataoko hoe sakaiza ianareo, satria izay rehetra reko tamin'ny Ray no nampahafantariko anareo. Amen.